Fahasivy farany, vahaolana momba ny resaka jirama. Iarahantsika mahita moa izany fa tena mijaly tanteraka tsika amin'izao fotoana izao resaka jirama ty. Ary be dia be ilay resaka jirama amin'izao fotoana izao an, tena delestazy manerana ny Nosy ary maro ny vahoaka mitaraina momba ny resaka delestazy ty. Dia za nefa mahita solution an'izay zavatra izay an, satria za nomen'i Jesosy Kristy tolo-tsaina momba an'io resaka fanavotam-pirenena momba an'izay. Satria nisy fotoana moa Jesosy niteny tamiko hoe, eo ange io Jesosy raha ohatra ka ataonao barazy ireo renirano ngeza be ireo, ireo ahafahana mahazo herinaratra tena matanjaka be izany. Izany hoe misy izany ny solution momba ny resaka jiro sy rano fa tsika mihitsy izany nampijaly tena. Dia izy koa moa izany etsy andaniny resaka fahatrana rehefa mandinika aho izany. Ka manana vahaolana izany tsika amin'ny resaka fanjakam-pisolo momba ny jirama. Ka rehefa miorina eto Madagasikara izany io fanjakam-pisolo io dia ho lasa hanan-karena faratampony tsika. Dia ampirisihiny sisa ny jirama tsy ho tapaka intsony fa hatao jirama tokana izany, izany hoe manerana ny nosy izany. Dia tsy ho ela izany dia tsy hisy intsony ny delestazy, tsy hisy intsony ny fatapatapahan-jiro ary ny jiro ampiasaintsika dia jiro malagasy fa tsy jiro an'ny vazaha fa antsika mihitsy ilay izy, orinasantsika ary antsika. Ary rehefa mijoro eto io fanjakam-pisorona io izany dia ho avotra isika, ho lasa première puissance mondiale isika, hanan-karena faratampony maneran-tany isika ary lasa tany paradisa. Amiko aloha zany tena resy lahatra amin'ity fanjakana ho entin'i Jesosy ity. Ka raha tonga zany ny propagande-n'i Jesosy Kristy hoe fidio Jesosy filohan'i Madagascar dia fidio izy. Ary manentana anao koa hifidy an'i Jesosy fa tena vahaolana lehibe ity fanjakan'i Jesosy ity. Mankasitraka anao zany handray anjara amin'ny fifidianana an'i Jesosy. Misaotra tompoko ny raharaha indrindra.